Vatsimpana entin'ny Pasteur Barbier Christina. Indro ny mason'i Jehovah mitsinjo izay matahotra azy, dia izay manantena ny famindram-pony. Amen. Hivavaka isika. Ray Zanaka Fanahy Masina tsara indrindra ô, miankohoka manoloana ny fahalehibiazanao, fahamasinanao izahay zanakao, asan'ny tananao, hidera sy hanome voninahitra ny anaranao mahery, satria Andriamanitra mahagaga, Andramanitra lehibe, Andriamanitra mahatahotra Ianao. Ndreto izahay olom-boafidinao, olom-boantsonao, olom-boavotrao, tra-pamonjena, nahazo an'izao andro vaovao izao. Koa anao ny haja, anao ny dera, anao ny voninahitra mandrakizay, noho ny faharetanao aminay zanak'olombelona. Tsy mendrika e! Ratsy e! Vao miposaka ny masoandro, vao misokatra ny masonay. Miharihary eo anatrehanao ny faharatsianay. Soa fa eo Ianao, Ilay mitaraina aminay isan'andro amin'ny fitarainana tsy azo tononina amin'ny alalan'ny Fanahinao mahery, Jesosy malala ô. Mifona ho anay, ary izany indrindra no italahoanay ny famindram-ponao, mba hamelanao ny helokay tsirairay avy amin'izao maraina izao, Jesosy malala ô. Avelao ny helokay. Esory izay rehetra tsy nambolen'ny tananao aty anatinay. Omeo anay ny fanahy vaovao, ny fo vaovao, hahaizanay indray mandeha mifanaraka amin'ny sitraponao, hazahoanay fahamasinana ary handehananay amin'ny fahamarinana. Misaotra Mpamonjy ô, mankasitraka ô, mangataha aman-tsoa Ianao dia homena, mandondona dia hovohana, ka ndreto izahay eto am-baravaran'ny lanitrao, mitady famonjena ho Anao. Mitalaho ny famindramponao. Misaotra Mpamonjy fa raha ny zanaka tokoa no afaka dia ho afaka tokoa nareo hoy Ianao. Koa tahio ary Tompo izao fotoana iraisanay miaraka aminao izao henoinay ny teny masinao. Fanahy Masina Mpanazava ô, midina aty anatinay. Ampahafantaro anay indray ny tsiambaratelon'ny lanitrao. Amin'ity anio ity. Misaotra Tompo o. Aleloia. Amen. Miarahaba antsika amin'ny anaran'i Jesosy Kristy Tompo avy any Nazareta. Ary dia mbola ampitomboina amintsika lalandava ny fahasoavana ombam-piadanana avy amin'Andriamanitra Ray amin'ny alalan'i Jesosy Kristy Tompontsika ary koa ny fampiraisana miaraka amin'ny Fanahy Masina. Tompo ô, ataovy maharitra mivavaka izahay. Izany no tonom-bavaka nanery ny foko sy ny fanahiko nandritra ity maraina ity. Koa izany koa no angatahantsika miaraka amin'Andriamanitra amin'ny alalan'i Jesosy Kristy Zanany mba ho fenoiny ny herin'ny faherezana isika amin'ny alalan'ny vavaka izay asandratsika. Ka hosokafantsika ny Baibolintsika, hojerevantsika. Ny teny ampaherezana antsika amin'ity anio ity, Filazantsaran'i Jesosy Kristy Tompo araka ny Lioka, Lioka toko faha-11 andininy fahasivy ka hatramin'ny faha 13. Hovakiana izany amin'ny anaran'i Jesosy Tompo ny teny manao hoe, Ary hoy Izaho aminareo, Mangataha dia homena ianareo, mitadiava dia hita ianareo, dodony dia hovohana ianareo. Fa izay rehetra mangataka no mahazo, ary izay mitady no mahita, ary izay mandondona no vohana. Fa iza aminareo, izay ray, raha angatahan'ny zanany mofo no hanome azy vato? Ary raha angatahany hazandrano no hanome azy menarana ho solon'ny hazandrano? Ary raha angatahany atody no hanome azy maingoka? Koa raha ianareo, na dia ratsy aza, mahalala hanome zava-tsoa ho an'ny zanakareo, tsy mainka va ny Ray, izay any an-danitra, no hanome ny Fanahy Masina ho an'izay mangataka Aminy? Amen. Ray Masina ô, manamasina anay amin'ny fahamarinana, ny Teninao no fahamarinana. Amen. Mitombo sesilany ry havana ny tsy firehana amin'ny zava-panahy. Eny, fa na dia ireo zanak'Andriamanitra efa natsangana tamin'ny batisa ho isan'ny mpandova fiainana aza, dia maro no niala indray tamin'ny fitiavana voalohany. Ary efa hitan'ny mpanompon'Andriamanitra izany any amin'ny Apokalypsy toko faharoa andininy fahefatra. Lasa tonga misalasala amin'ny maha Ray malala an'Andriamanitra, ary koa tsy te hifanerasera aminy intsony amin'ny vavaka. antony dia ny feon'izao tontolo izao mbamin'izay rehetra ao aminy mantsy no manako mafy ao am-pony. Izany no maminy mihoatra noho ny ainy aza. Mainka moa fa ireo tsy mbola nandre ny tenin'ny fiainana rahateo. Vokatr'izany no mahatonga ny fihemorana, eny fa na dia ao am-piangonana aza, amin'izao tontolo izao, ka miteraka adilahy, fifandirana, eny hatrany amin'ny ankohonana aza. Izany koa no antony itobahan'ny fankahalana manerana an'izao tontolo izao, ka mitarika famonoana mahatsiravina. Indrisy mantsy, toa mahazo hery ny devoly satria mihakely ny vavaka sy ny fifadian-kanina, hoy Marka toko fahasivy andininy faha 29. Eo anoloan'izany sombiny voalaza tena mampangitakitaka izany ry havana no itadiavan'ny Tompo olona anio, ary anisan'izany isika izao, mba ho fitahiam-panahy ho an'ity izao tontolo izao mikorosy fahana ity. Irin'Andriamanitra isika mba handohalika eo anatrehany, handohalika noho ny loza mananontanona eny ireo efa indray mihira amintsika aza na tsy ireo taranaka ho avy. Mandidy antsika ary ny Tompo mba hivavaka. Azany nahatonga ny tenin'i Timoty manao hoe, Timoty voalohany toko faharoa andininy voalohany hoe, Koa mananatra voalohany indrindra aho mba hatao izay fangatahana, fivavahana, fifonana, fisaorana ho an'ny olona rehetra, ho an'ny mpanjaka mbamin'izay rehetra manana fahefana, mba hiainantsika miadana sy mandry fahizay amin'ny toe-panahy araka an'Andriamanitra sy ny fahomatinana rehetra. E, mivoha izao ny lanitra, mivoha manandrify ity tanim-pahalovana noho ny ota itoerantsika ity. Tsy miova ny tantara fa mbola miteny ny tompon'aina ka mamerina ilay antsony fahiny hoe, Mangataha, mitadiava, dodony. Rentsika ve ny feony? Satria tsy maintsy miteny amintsika izy. Tsy hoe miteny ihany aza fa miasa mihitsy. Izy no mandondona mialoha ny fontsika. Manaitra antsika amin'ny fahazahoana mifanerasera amin'ny Ray. Sarotra izany ho antsika noho ny ota. Atao ahoana moa no hifanerasera amin'ny Ray nefa e ity heloka miavosa na finoana na fanantenana na fitiavana noho ny ota dia toa mandao antsika avokoa. Mba mangataka ihany e! Mba mitady ihany e! Mba mandondona ihany e! Nefa tsy voavoan'ny famindram-po. Odre ry havako ô! Moa tsy izany va no mahatonga ny fivavahana tsy hanara-dalàna intsony manerana an'izao tontolo izao ka tafavily ho amin'ny fombafomba poakaty? Eny, voatariky ny doctrine ny antikristy sy ny mpaminany sandoka izay misandoka ho Kristy, manao izay rehetra fampianarana tsy mifanaraka amin'ny sitrapon'Andriamanitra. Reny ny tian'ny maro amin'izao satria betsaka no misafidy ny lalana sy ny vavahady malalaka. Marina tokoa fa eo imasontsika hatrany ny heloky ny fahotantsika, nefa mihoatra noho izany ny nifidianana antsika ho fitahiam-panahy taranak'i Abrahama amin'ny finoana. Voatendry hifona ho an'ny rahalahy noho ny fitiavan'i Kristy samirery. Tsarovy fa io fitiavana io dia manery antsika handohalika ho an'ny fiangonantsika, handohalika ho an'ny ankohonantsika, handohalika ho an'ny fianakaviantsika, handohalika ho an'ny firenentsika, handohalika ho an'izao tontolo izao. Izany fitiavana izany manery antsika satria fitiavana mandrakizay. Izay mifona ho antsika koa amin'ny tarainana amin'ny fitarainana tsy azo tononina ary mitarika antsika ho amin'ny fitiavan-drahalahy. Niriko hoy Paoly ho voaozona mba hahavonjeko ny rahalahiko havako izay araka ny nofo. Hoy Romana toko fahasivy andininy fahatelo. Mbola nilaza koa Davida, Raha nangina aho dia nialany ny taolako rehetra. Salamo faharoa amby telopolo andininy fahatelo. Raha mangina isika, raha mangina isika ka tsy hivavaka intsony fa reraka, trotraka dia tsarovy. Hitombo hatrany ny faharatsiana sy ny fahavetavetana manodidina. Eny, maika handroso ny fihemorana sy ny fangatsiahana, eny fa na dia anatin'ny tempoly masin'Andriamanitra aza. Ry malalan'Andriamanitra ô, tsarovy fa tena fantatry ny Tompo anie ny amintsika e! Ary tena miharihary aminy koa ny fahotan'izao tontolo izao. Nefa ny fony sy ny fitiavany anefa mbola tolo-bototra ho antsika. Matoa maharitra Izy vao mamaly ny vavaka ataontsika dia noho ny fikasana tsara ho aminy rahateo izany satria sanatria dia sanatria ry havako tsy hoe maka fanahy antsika Andriamanitra fa te hanatanjaka ny finoantsika Azy. Sitrany ny hitarika antsika eo amin'ny lalana lalina dia lalina. Ny fontsika no mila ho tratrariny aloha araka voalazan'ny mpaminany Joela any amin'ny Joela toko faharoa andininy fahatelo ambin'ny folo. Izany hoe tsy ho fombafomba izany vavaka izany na hoe fivavahana misy haitraitra fa ho amin'ny antony tokoa satria vokatry ny fo noho ny fitahiam-panahy. Amin'izay ry havana dia tsy itsika intsony fa ny Fanahy Masina no mitaraina amin'ny fitarainana tsy azo tononina ary ny fandaharana rehetra dia Izy ilay nandray ny vavaka no manatanteraka izay fikasany hatao. Izy no miasa sy manatanteraka an'izany. Tsy fantatsika mantsy izay vavaka tokony hataontsika fa Izy ihany, ao amin'ny Fanahy, no efa nanomboka izany sady manatanteraka izany. Koa hangina va isika ry havana? Tsia! Tsia re no valiny hamaliantsika an'izany. Aza matahotra fa isika na dia ratsy aza, hoy ny Tompo teo, mahalala hanome zava-tsoa ho an'ny zanatsika. Tsy maika va ny Ray, ny Raintsika izay any an-danitra, no hanome antsika ny Fanahy Masina? Vita sy tanteraka ho antsika ny zavatra rehetra. Ka mifalia noho ny Fanahy izay hany mitondra fiadanana ho antsika, mitondra fiadanana ho an'ny ankohonantsika, mitondra fiadanana ho an'ny tokantranontsika, mitondra fiadanana ho an'ny fiangonantsika sy izao tontolo izao. Ry havana ô, ny Fanahy Masina izay nanome aina an'i Adama, namelona ireo tra-bonjy sy efa tanteraka, eny, ireo taolana maina araka ny fahitan'i Ezekiela, izany no homena antsika am-pitiavana, dia isika izay marary sy efa ho faty noho ny fihamoram-panahy vokatry ny tsy fifonana ho an'izao tontolo izao sy ho an'ny fiangonana amin'izay dia ho velomina indray isika noho ilay naharitra nandondona hiantrano ao amintsika ka hampisy antony ny vavaka izay mipololotra avy ao amin'ny vavantsika dia ilay vavaka mahery afaka haharesy izao tontolo izao. Tsarovy ry namako fa izany fahavelomantsika izany dia tena misy antony tokoa, izany hoe ao an-danitra ny fotony, ao amin'i Kristy no loharano isehoany, avy ao no itombony sy ivelarany ho ety anivon'izao tontolo izao ity. Fahavelomana noho ny aim-pinoana sy fanantenana ary fitiavana. Afaka hahatohitra ny fakam-panahy. Ahazahoana mijery marina ny manodidina hahafantarana ny sitrapon'Andriamanitra. Izany indrindra no fahaveloman'ireo mitoetra ao amin'ny fiainam-bavaka. Ry havana, hoentiko hamaranana izao fampaherezana izao. Mibaiko antsika am-pitiavana àry ny Tompo anio hoe, Mivavaha! Mivavaha! Fa aza mitsahatra. Mivavaha noho ny ota sy ny fanandringanana mananontanona. Tsarovy fa noho ny ota dia tena ota koa ny tsy firaisana amin'Andriamanitra amin'ny fivavahana. Mivavaha fa voatendry ho fitahiana ho an'ny olona sy ho an'izao tontolo izao ianao. Mivavaha fa hery ho anao, ho an'ny ankohonanao, ho an'ny fiangonanao, ho an'izao tontolo izao noho ny finoana sy ny famonjena efa voaray izany. Tsarovy fa henoina ho an'izao tontolo izao mpanota ny vavaka izay asandratrao. Jesosy Tompo o, tonga tety an-tany, tsy nitsahatra nivavaka, nitokana teny an-tendrombohitra, nifady hanina, tsy natory, eny, naharitra nivavaka. Tiany koa izaho sy ianao, raha ho mpandresy tahaka Azy, maniry ho mpandresy tahaka Azy, Hivavaka, hivavaka, hivavaka. Aza mitsahatra mivavaka an! Mihaino ny vavakao Jesosy. Ataovy mafy ny vavaka izay asandratrao. Ataovy ny vavaka amin'ny fahamarinana sy amin'ny fahamasinana. Dia ho hitanao fa tsy maintsy hidaraboka eo amin'ny seza fiandrianan'ilay Satana izay mitady hamono handringana, hanapotika ny fiainam-panahiko sy ny fiainam-panahinao ary izao tontolo izao. Mivavaha, hoy ny Tompo, fa indro aho momba anareo mandrakariva, ambara-pahatonga ny fahataperan'izao tontolo izao. Enga anie ka ho fitahiana ho an'ny fiangonantsika, ho an'ny izao tontolo izao anie izay mijaly ny vavaka izay ataoko sy ataonao. Azy irery ny voninahitra. Antsika ny faharetana mivavaka. Tompo ô! Tompo ô! Atavo maharitra mivavaka izahay. Aleloia! Amen! Hivavaka isika ry havako. Misaotra Jesosy. Misaotra amin'ny teninao hoe mampirisika anay anatin'izao ady mangotraka ety an-tany izao. Eny fa na dia ny kristiana aza. Maro tokoa, efa ny voalazan'ny teninao hoe any am-parany any hisy andro mahory. Moa tsy efa miaina amin'izao va ny asan'ny tananao, ny olombelona noharianao ka nataonao mitovy endrika aminao, mibaboka eto anatrehanao. Matetika resy noho ny ota ny fakam-panahy, ny hakamoana mivavaka. Tsy tafiantso intsony ny anaranao, tsy maharitra tony intsony amin'izany fivavahana izany. Mibabokeloka eto anatrehanao Andriamanitra Ray, Zanaka Fanahy Masina. Mamelà ny heloky ny zanakao tsirairay avy Ianao. Mamindrà fo amin'ny kristiana rehetra maneran-tany Ianao Tompo ô. Raha tsy henonao intsony ny fitarainanay, raha tsy henonao intsony ny hataka izay ataonay noho ny helokay, noho ny tsy fahampian'ny vavaka izay asandratray. Mamelà anay Jesosy, mamindrà fo aminay. Diovy amin'ny ranao soa sarobidy izahay Andriamanitro. Izany no nahafatesanao Jesosy. Nitondra ny tsy fahampian'ny vavakay. Nitondra ny otanay izay efitra mampisaraka anay aminao ka tsy anananay intsony faharetana amin'ny vavaka Andriamanitro. Sasao e! Vonjeo e! Vavaka ary mifona manokana ho amin'izay very. Efa lasa lavitra ny tongotra ivelan'ny fanjakanao Andriamanitro. Ny mandeha voasingotry ny mpaminany sandoka amin'ny ivelan'ny fanjakanao Andriamanitro. Vonjeo e! Vonjeo Andriamanitro. Vonjeo Jesosy ô! Mitalaho eto anatrehanao e! Avoty. Avoty ny voahosotrao, Jesosy ô. Tsy sitrakao ny hahafatesan'ny ratsy fanahy, fa mba hialany amin'ny lalany. Izany no sitrakao. Vonjeo, Mpamonjy ô. Mamindrà fo e. Araka ny vavaka izay nataonao mba hindraminay hoe mamelà ny helony, fa tsy fantany izay ataony. Mpamonjy ô, iraho ny Fanahinao Masina hanaitaitra anay. Iraho ny Fanahinao mahery hampiverina anay amin'ny fitiavana voalohany. Ianao ihany manova ny fo vatonay, Tompo ô. Kasiho Fanahy Masina ô. Eny, araka voalazan'ny mpaminany Joela tokoa, amin'ny andro farany dia handrotsaka ny Fanahinao amin'ny olombelona rehetra Ianao. Aoka, Tompo ô, ho amin'ny zanakao izay efa vita batisa, eny, na mbola miaina ao anatin'ny aizina ara, satria efa tonga ny Zanak'olona hoy Ianao hitady sy hamonjy ny very. Vonjeo Jesosy amin'ny tanam-pahamarinanao. Sintomo e, izay anatin'ny lavaka mangitsokitsoka, ny any efa mizotra any amin'ny fahaverezana. Tsisy zavatra tsy hainao. Ianao mantsy ny Tompo teny farany Andriamanitro. Vonjeo Jesosy a. Sintomo hiakatra. Sintomo hiakatra Tompo ô. Ary dia mba hisandratra any aminao ny vavaky ny mpanoto maloto mpanota maloto molotra. Ary dia mba nokafanao ny lanitrao hitondra fitahiana ho amin'ny tsirairay avy, indrindra izay efa lasa lavitra niala tanteraka ny fitiavana voalohany. Raiso ary havako ô ny fitahiana, raiso ny tso-dranomasina izay ho tononina amin'ny anaran'ilay Mpanjaka, ilay fahazavan'izao tontolo izao manao hoe, Hitahy antsika anie Jehovah ka hiaro antsika. Hampamirapiratra ny tavany amintsika anie Jehovah ka hamindra fo amintsika. Hanandratra ny tavany amintsika lalandava anie Jehovah ka hanome antsika fifaliana, fiadanana, ahafahantsika maharitra mivavaka. Anaka, hoy ny Tompo aminao anio, mihaino ny filazantsara, atolory ahy ny fonao. Miverena, hoy ny Tompo, ary aoka ny fonao no triatriarinao, fa tsy ny fitafianao, hoy ny Tompo. Raha hiverina anao i Jehovah Tompon'ny maro, dia amiko ny hiverenanao. Ho anao, Jehovah Tompon'ny maro, Ray Masin'i Israely, tia anay amin'ny fitiavana tsy mety levona amin'ny alalan'i Jesosy Kristy avy any Nazareta maty ho anay. Hanao ny saotra, hanao ny dera, hanao ny voninahitra, ny hery sy ny fahefana anao hatramin'ny taloha indrindra ankehitriny ary mandrakizay. Ho anay ny faharetana hatramin'ny farany, fa izay maharitra hatramin'ny farany no vonjenao. Haleloia, haleloia, amen.